mahakasika ny toe-draharaha misy eto amin'ny tany sy ny firenena. Eto am-piandohana dia marihako fa tsy misy idirany amin'ny andraikitra izay sahaniko ankehitriny ny fanambarana izay ataoko fa amin'ny maha hoe olom-pirenena, amin'ny maha hoe tanora mpisehatra anatin'ny politika dia mahatsiaro maharary, mahatsiaro mangirifiry noho ny zava-misy eto amin'ity firenena ity. Eto dia miaraka, miara-miory amintsika fianakaviana izay niharan'ireny habibiana tato ho ato ireny amin'ireny hala-jaza sy famonoana zaza amam-behivavy aman-dehilahy ireny ka mirary fiononana feno an'ny fianakaviana ny tenako ary ihany koa mankahery antsika amin'ny fiatrehana an'izany olana goavana misy amintsika tsirairay izany. Ny zava-misy Tao anatin'izay dimy volana, enim-bolana teo ho eo izay, fahaverezana tanora, fahaverezana ankizy, fahaverezana olon-dehibe any amin'ny 170 mahery. Izay tranga somary hafahafa kely sy mampiahiahy hoe inona no antony, inona ny tombontsoan'ireo olon-dratsy manao an'izany fihetsika amin'ny taranaka malagasy izany. Dia tao anatin'ireny nisy ny tafaverina ny fianakaviany, Rabasoa Rabatsara, misy ny novonoina. Nisy ny nesorina ny taovany, misy ny tapahana filahiany, ireny hitantsika amin'ny vaovao sy amin'ny réseaux sociaux miparitaka tato ireny ka somary zavatra tsy dia fahita teto amin'ity firenena ity ny famonoana olona ataontsika hoe efa endrika famonoana olona faobe, fanakorontanana ny fiarahamonina, fanakorontanana ny fitondram-panjakana. Ny zavatra tsara ho fantatsika, tiako ho fantatsika, maninona ny fanjakana anankiray no misy mi-diaboliser? Maninona ny fanjakana anankiray no misy manakatsakana amin'ny politika izay tiany apetraka? Tiako resahana dia izao, raha tamin'ny andron'i Hery Rajaonarimampianina tsika, manana tsika tantara mahakasika an'izany atao hoe bombe artisanale na resaka grenade izay apoaka eny anatina olona misy fivondronan'olona 12, misy fivondron'olona telo, izay olona maro mivorivory eny izany dia anapoahana bomba. Inona ny tanjona ao anatin'izay zavatra izay? Resaka destabilisation ilazana fa tsy maharo ny vahoaka tantany ny fitondrana. Ny mpanao an'ireny fihetsika ireny anefa tsy inoako hoe olon-tsotra na filam-boatsiary, tsy possible zany fa zavatra efa sur commande hoe Izao ny fihetsika atao hanehoantsika amin'ny vahoaka fa tsy mahomby fa isika no tena mahasoa ny vahoaka, no tena mahavoary ny vahoaka. Izay izay tantara kely izay sary ho fantatsika. Tena nanahirana ny fitondrana Hery Rajaonarimampianina izay resaka bomba izay. Dia mandeha amin'izay amin'ny réseaux sociaux rehefa avy eo aparitaka fa hoe tsy mahavoa n'inon'inona ilay fitondrana. Ny zavatra misy ankehitriny tokony fantatsika, ny régime refondation ataontsika hoe eo amin'ny six à sept mois eo izany no nakany an'ilay nitondrany an'ilay fanjakana aty. Rehefa tonga teo amin'ny fanjakana teo Ny Colonel Michael dia ny zavatra tsapantsika, ny zavatra hitantsika, tsy azontsika ialana ny fihazakazahany mankany amin'ny resaka sosialim-bahoaka. Izay zavatra izay ekentsika izay hoe izay ny hetaheta ny vahoaka fa tsy resaka haingitraingitra na infrastructure izay tsy mamaha ny. olam-bahoaka. Tsy teny ohatra vitsivitsy aho ho an'ny mpiasam-panjakana, mpiasam-panjakana rehetra dia nahazo an'iny prime iny izay tsy fahazo tsy azontsika mpiasam-panjakana izay. Misy koa ny fampiakarana an'ireny karama ireny. Ireny ireny anton-javatra ireny entina hanamaivanana ny fiainantsika amin'ny ankapobeny. Jerevo koa ho an'izay mpampiasa lalana route nationale. Ny route nationale dia efa maro ny route nationale efa vita amintsika miresaka izao. Maro koa nefa ny en cours. Dikan'izay zavatra izay, dikan'izay zavatra izay, manao ny ezaka manala ny olan'ny vahoaka ny mpitondra amin'ny resaka lalana io. Faharoa, idiantsika mahafantatra koa fa mihazakazaka izao ny fanampiana an'ireo mpiasa tsy miankina. Izany hoe ezahan'ny fanjakana mihitsy ny hoe hampihatra an'ilay hoe 300 mille ariary ny karama farany ambany. Dikan'izay izany, olona maro no mahazo tombontsoa amin'izay politikam-panjakana izay. Olona maro. Dia tsy hiteny koa tsika raha mandinika nareo an, amin'ny resaka hoe taux d'essence, euro dollar. Somary midina ilay izy. Mampidina an'ireny an, dia misy politika apetrakin'ilay firenena eo an-toerana, izay mifandraika amina firenena any ivelany an, dia manana an'izay valeur izay ilay volan'ilay firenena. Izay nampikaikaina antsika nandritra ny taona maro ny hoe miaka-danja foana ny euro sy dollar, dia amin'izao tsika miresaka zao dia somary stable izy io par rapport amin'ilay zava-nisy teo aloha. Miditra indray za miresaka delestazy sy resaka rano. Ny delestazy mbola tsy voavaha tanteraka fa kosa Ny delestazy dia ataontsika hoe azo iainana par rapport amin'ny delestazy tamin'ny teo aloha. Tiako resahana ao anatin'izay zany misy effort, misy ezaka, misy politika ataon'ny fanjakana afahany manatanteraka an'izay famahana ny olam-bahoaka izay. Tsy hiteny koa aho ny vidina resaka hoe vary, ppn, tsy dia mikonainaina be tsika. Za tsy miteny hoe voavaha tanteraka satria ny zavatra fampotehana anatina 15 taona, 20 taona zany tsy tsy vita ao anatina 7 volana na enim-bolana fa kosa misy karazana hoe Sema zany hitantsika miakatra par rapport amin'ireo olana izay nianjady antsika ireo. Na izany na tsy izany nefa zay za mampirisika foana ny fitondrana, mampirisika foana ny premier ministre, ny gouvernement ary indrindra indrindra ny filohan'ny fanavaozana colonel Michael Randrianirina hanohy tsaratsara kokoa satria izay no nimatimatesantsika teto, izay no nitolomana teto hoe andao amin'izay avotana ilay vahoaka malagasy. Nanazavako an'izay zavatra misy ankehitriny izay dia izao. Ny mpanao politika malagasy rehefa tsy amina toerana anankiray ka etsy amina kilana mpanohatra dia matetika tsy ho satisfait amin'ny ezaka ataon'ny fanjakana zany satria ny antony dia hoe mila mitondra foana izahay. Mila izahay no eo fa raha mbola tsy izahay, raha tsy izahay no eo dia tsy manjary tsy manjary ny fitondrana na inona na inona ny ezaka atao. Dia tsy gaga ny tenako raha miverina indray ny atao hoe acte terrorisme. Raha miverina indray ny diabolisation amin'ny alalan'ny crime hataona mpanao politika izay tsy mijery afa-tsy ny tombontsoa ny tenany sy ny mpiara-dia aminy sy mpiara-misaika aminy. Ka aoka hazava, aoka hazava fa izany. Ka izay ny antsoko, ny antsoko ny fitondrana ho androany. manoloana ny zava-misy io. Misy fotoana ny tanora mpitolona mitabataba hoe tsy ho tafavoaka isika raha mbola maro forongony ao anaty fanjakana. Ilay forongony noresahako a, ilay forongony noresahako eto a, tsy technicien fa mpanao politika mihatsara velatsihy, mody miditra ao anaty fanjakana, mody mijanona ao anaty fanjakana, kanefa kanefa mizara amin'ny adversaire ny fanjakana, ny zavatra rehetra hitany ato anaty fanjakana, manakorotana ny fampandehanan-draharaha rehetra rehetra dia entin'ny zareo avy eo fa tsy mahomby ilay fanjakana. Tsy mahomby ilay fanjakana. Tadidio foana raha vao misy zavatra hoe miseho eto amin'ny firenena ka zavatra échec io a na zavatra tsy mety dia efa misy compte compte fampiasany ery ingahy Rajoelina reny sy ny et consort compte fake na groupe io a na page io a na olona efa olona mijoro ho mpanohana an'i Andry Rajoelina ka eto ny tenako iza no manana intérêt amina famoahana fampiasana bombe artisanale tamin'ny andron'ny Hery Rajaonarimampianina iza no manana intérêt amin'izany Ny mpanohitra. Iza no nanohitra an'i Hery Rajaonarimampianina teto Mavaivay? Dia ny Mapar sy ny tgv. Ary za, za mahasahy milaza, za mahasahy milaza fa zany Andry Rajoelina zany, zany Andry Rajoelina zany, tsy misy raharahiny ny filaminam-bahoaka zany, tsy misy raharahiny ny fandrosoanao io zany. Fa izy mila manitsaka tapis rouge, izy mila manitsaka, izy mila mandrapaka volam-panjakana, harem-pirenena, fa raha tsy izay korontaniny foana ity firenena malagasy izay iarahantsika manana ity. Ny zavatra tokony fantatsika dia izao, Fa maninona moa no misy olona mpanao an'i Andry Rajoelina? Masahy manao menace de mort, mampiasa drone hamonoana ny filoham-panjakana. Izany hoe ireo olona ireo dia tsy misy raharahiany ny alahelonao hoe very zanaka Very mpiray tampo aho, very havana, very fananana. Fa mila izay fomba rehetrarehetra azahoany an'ilay fanjakana dia ataon'i Andry Rajoelina nahafaty Malagasy firy alina, firy hetsy, firy tapitrisa ary ty. Satria fantany tsara ny harena misy eto Madagasikara ty. Ary fantatsika rehetrarehetra ny zavatra ampihimamba nataony tamin'ny fitondrana nifanesy nataony nandritra an'izay 16 taona izay. Ka eto a, hatao inona moa izany a, filahiana tapahana? Hatao, hatao inona filahiana tapaka? Atao inona filahiana tapaka? Misy olona tsy ampy filahiana ve any a? Dia alebeazina le filahiana sa atao inona? Tsisy intérêt an'izany mihitsy fa karazana habibiana atao amin'ny mpiray tanindrazana hakana fahefana. 2009, 2013 nanao ahoana antsika 2009? Niala teo izy 2013. 2018, 2025 Nanahoana antsika 2018 Nanahoana antsika 2025 Nanahoana antsika tao avaratra tao Sava tao resaka lavanila? Nanahoana antsika nanerana an'i Madagasikara amin'ny resaka fanapotehana lalana, nanahoana antsika tamin'ny resaka FEC izay nafaty mpandraharaha tamina resaka fonds d'entretien routier. Nanahoana ny vidim-barintsika, nanahoana ny Délestage, nanahoana ny rano? Nanahoana ny resaka liberté d'expression? Nanahoana ny resaka halatra volamena, hazo sarobidy? Nanahoana ny resaka népotisme sy resaka favoritisme? Nanahoana ny resaka monopolisation tamin'ny fitondran'i Andry Rajoelina? Hozy izy nareo hoe zany ve hoa, zany ve malagasy? Non tsy malagasy zany. Raha malagasy zany a, mba manana ny feon'ny fieritreretana ihany hoe aa kosa e, efa mahantra loatra le firenena, aleo amin'izay za mba hipetraka Efa betsaka zavatra azoko tao a! Ary a, efa tsy filoha, efa tsy Malagasy intsony ny tenako a! Fa za mihitsy no nisafidy a, haka zom-pirenena teratany vahiny a! Ny zanako a, raha nianatra tao amin'ny lycée français hatramin'izay a, dia aty Dubaï a, any Etats-Unis a, any Suisse a, any Europe a, mianatra noho ny volam-bahoaka dia mba tokony mba afa-po amin'izay anao Andriamatoa Andry Rajoelina fa za tsy mino. Ainga anie ny mpitandro filaminana amin'ireny olona tratra ireny hanao fanadihadiana lalina, tena lalina hoe avy aiza io réseau fangalarana zaza io. Avy aiza ny réseau manao ny destabilisation io? Dia manana zo hahafantatra hahafantatra ny fototry ny hala-jaza. Hatao inona ilay zaza nangalarina? Mino izahay fa hahita résultat tsara ianareo mpitandro filaminana izay isaorana. Fa efa manao ny ainareo tsy ho zavatra nareo a, mikaroka sy miambina ny vahoaka indrindra indrindra ho an'ny eto Antananarivo. Ka ainga anie ho fantatra mazava hoe avy aiza marina io zavatra io fa ny zavatra tsy azontsika ialana dia misy coup politique io fanakorontanana fianakaviana malagasy io. Rajoelina tadidio tsara. Isaky ny tsy amin'ny fitondrana izy, taiza izy? Izy ve mba niraharahanao nijanona eto? Niala izy 2013 any France izy. Miala izy 2025 à Dubaï izy, vezivezy Europe izy. Anjaranao mieritreritra hoe misy raharahiany anao ve, misy raharahiany an'ity firenena ity ve? Antsika mianakavy no akorotana eto satria misy ireo mercenaires izay atsoko ny fitondram-panjakana, izay atsoko ny fitondram-panjakana, misy ireo mercenaires an-dRajoelina na anatin'ity fanjakana ity izany na ivelan'ny fanjakana io izany. Manao asa mangina fa kosa décision politique foana io hoe tsika ve tena hiova, tsika ve tena hiroso amin'ilay fanavaozana. Raha hiroso amin'ilay fanavaozana tsika, alao esorina izay tsy farifary retraretra retraretra mety manimba an'ity fitondrana ity. Aleo izay olona manana an'ilay esprit fanavaozana hanala an'izany fihetsika habibiana rehetra rehetra izany na halatra io na resaka hoe resaka hoe famonoana olona, fanimbana ny taranakatsika. Aleo esorina eto amin'ny tanintsika eto izany politika tsy manjary ohatr'izany. Ka ny ahy izany a. Mitodika manokana amin'ny filohan'ny fanavaozana. Mitodika manokana amin'ny Andriamatoa Premier Ministre. Zao an, nareo an, tsapan'ny olona hoe te hanova an'ilay firenena. Nareo an, hitan'ny olona efa manova an'ilay firenena tsikelikely tsikelikely tsikelikely. Fa kosa mangataka izahay mba ho hentitra ianareo ny fampiharana ny lalàna. Mangataka izahay mba tsy ho tompon-trano mihono ny vahoaka mba hahafantatra hoe inona marina ny ao ambadika an'ity fanakorontanana an'ny firenena misy ankehitriny ity. Aza hananana sentiment ireo izay tratra fa tamin'izareo nanao ny asa ratsiny tsy nanana sentiment tamin'ny vahoaka malagasy. Ampahafantaro ny vahoaka malagasy hoe inona marina ity zava-misy ity. Fa za mbola miteny hatreto, miteny aho. Tsy mandehandeha ho azy fahatany aho ireny hoe menace ny ekipan'i Rajoelina avy any ivelany resaka drone. Miala drone dia makaria amin'ny zaza, amin'ny taranaka malagasy. Fahatelo, Rajoelina mbola averiko foana, tsy manana sentiment aminao zany zany Andry Rajoelina zany fa Andry Rajoelina zany raha miresaka de izy ny anjely, izy ny anjely mahay manao voambolana mahababo ny fon'ny Malagasy satria fantany ianao fa olon'ny fo. Fa raha mbola tsy nahita ianao, mbola tsy mitakatra an'ireo zavatra nolazaiko teo aloha fahavoazana nisy teto ianao, dia hozy izy aminao hoe, bon, matoritoria fa samy mizaka ny vokany eto. Izay le itenenako antsika hoe, za io zava-misy amin'izao, io no atao hoe destabilisation politique. Mba hanapenana an'io asa rehetra rehetra nataon'ny fitondrana ankehitriny sy ataony izay ankoro sy mbola ho eritreretiny hanasoavana anao, hanasoavana antsika dia tsy maintsy asiana matrakazy-na zavatra mamohetra ohatran'io eto amin'ny firenena mba ho takona ny zavatra ataonao Andriamatoa Filoha. Iza moa ny vahoaka malagasy teto no iza moa ny mpitondra teto no nanao hoe aa ahoana reto mpiasa tsy miankina reto, ahoana reto agent de l'Etat reto, mba jerena amin'izay ny momba an'ireo, ireo no mampiodina ny administration eto. Iza moa ny mpitondra teto hoe aa Za tsy miraharaha tsy miraharaha an'izany hoe hoe fingafingana zany fa ataoko io lalana io. Gardeko io resaka resaka taux de change io euro sy dollar io. Ampiako ireo mpianatra ireo. Tazomiko tena hoe ampidiniko io vidim-bary io. Any any amin'ny faritra any misy efa 350 a, eto Antananarivo a, 580 a, 500 a. Nisy an'izany tamin'ny andron'i Andry Rajoelina? Non. Satria ny lalana nopotehiny dia tsy mivoaka ny vokatra. Iza moa nanao an'izany resaka hoe monopolisation izany? Deux mille, niala teo i Hery Rajaonarimampianina, 220 mille ariary Ny vidin'ny lavanila kilo ho anareo à ça va. Miala eo Rajoelina 2000 3000. Dia hozy izy nareo hoe mamin'ny foko hozy izy ny vahoaka malagasy. Dia hozy izy tsika hoe merci président. Dia tsika ve mba mieritreritra ny taranaka antsika rapitso? Amin'ny olona ohatran'izany mbola matimatesanao. Olona ohatr'izany mbola matimatesanao. Ka za Andriamatoa Filoha tena miantso anao aho. Avondrony ny hery. Nisy tolom-bahoaka nataontsika teto. Niarahana tamin'ny tanora. Niarahana tamin'ny tanora. Engageo daholo ny tanoran'ny tolona. Ireo ny base, ireo ny base ny fitondrana fanavaozana. Ankoatra ny olom-pirenena tsotra resy lahatra teto amin'ny firenena. Ireo no tsy hanafina amintsika ny zavatra misy eny amin'ny fiarahamonina rehetrarehetra any fa tsy hoe efa misy olona 172, 150 personnes victimes na resaka hoe hala-jaza zay vao tonga any amin'ny fahefana faratampony ny information dia lazain'ny olona antsika hoe tara. Ataovy ataovy foana Andriamatoa Filoha ny fifandraisana amina jeune fa ny jeune tsy hamitaka anao zany. Ary miantso ny jeune koa aza manaiky nareo ampanaovin'olona fanambarana handratsy endrika an'ilay fitondrana. Fa vakio batsilana ohatran'ny anaovako azy io hoe iza no fositra an'ity fanakorontanana ity. Aza miala lavitra amin'ny pratique d'Andry Rajoelina nareo. Aza miala lavitra amin'ny pratique d'Andry Rajoelina nareo. Dia izay ny hany zavatra tiako hazava amin'ny vahoaka malagasy nanaovako an'ity vidéo ity fa mbola averiko ihany. I Andry Rajoelina tsy maka tsy maka fahefana amina lalana fifidianana izany. Tsy maka fahefana lalana fifidianana izany. Raha niatrika fifidianana izy, hosoka hala-bato, menace hatrany amin'ny biraom-pifidianana rehetrarehetra, dia maka fahefana amin'ny alalan'ny rà mandriaka fa tsisy rarahin'ny lionao io. Tsisy rarahin'ny lionao io. Nalaza ny resaka drone teo dia tsy azo tamin'iny ilay fitondrana. Mbola tsy hikipy ihany masontsika hoe taiza tsika 2009. Niala teo ry i président Ravalomanana. Nanahoana ny harinkarenan'ny PIB-ntsika? Niditra tsika 2009, niala i Andry Rajoelina 2013, faramparan'ny 2013. Nanahoana ny fari-piainanao, nanahoana ny délestage, nanahoana ny dahalo? Nahoana nareo mpiasam-panjakana, tsika mpiasam-panjakana. Niditra izy 2019, mandra-pialany 2025 septembre, à octobre. Nanahoana nareo any avaratra? Merci président. Nanahoana nareo any atsimo mampiasa ny RN7? Nanahoana nareo any andrefana mampiasa ny RN4? Nanahoana ny vidim-bary tany aminareo tany? Nanahoana ny fibodoan'izany Mamy Ravatomanga zany a? Ny sehatra rehetra rehetra izay misy vola amina miliara miliara miliara. Ary ianao mba nanahoana ny fiainanao? Nanahoana ny resaka sécurité anao, ny resaka dahalo nandritra ny fitondran'i Andry Rajoelina zany? Nanahoana ny fampianarana? Nisy ny raharahan'ny fampianarana ve teto? Dikan'izay zavatra izay, tongava saina tsika. Tongava saina. Dia eto am-pamaranana miantso ny tompon'andraikitra, indrindra nareo ao amin'ny force, mankahery ary mirary soa anareo hahita an'ireo izay mahavanon-doza anatin'ireto an'ity raharaha ity. Isaorana anareo Miparitaka maro eraky ny fiarahamonina. Za koa dia d'accord. Tompon'andraiki tompon'andraiki-panjakana za le miteny eto a. Hoe tsy olana aminay tsy olana amiko, tsy olana aminay savaina. Raha izay ny hahatsara hahitana ny hoe ahitana any hoe inona marina tena zava-misy ity. Savao daholo. Tsisy tokony hoe hoe ho tezitra amin'izany satria aho mpitondra fanjakana ambony, satria za zao, satria zao, dia hoe misy an'ireo dia hoe ah tsy tokony savaina aho, savao. Rehetra rehetra mihitsy. Rehetra rehetra mihitsy. Tena mety le fanapahan-kevitra. Dia mankasitraka anareo amin'ny herim-ponareo. Io tsy moramora io a. Io tsy moramora io fa ny zavatra angatahana zao raha avoaka avoaka ohatran'io foana ilay miaramila dia dia zavatra fataon'ireo rehefa avy eo ohatran'ny mpanao ratsy ihany. Ataontsika tokony hoe tohizana foana mandra-patapitra tanteraka an'ireo olona navanon-doza ka mankasitraka antsika rehetra rehetra nanaraka an'ity fandaharana ity aho. Tsy maintsy niteny ny tenako. Maro no niteny hoe ah, mety amin'ny andraikitra anao ve io Monsieur le SG? Mety mety ve? Fa maninona moa no tsy mety amin'ny andraikitrako? Inona no idiran'ny andraikitrako a? Amin'ny marary anà, amin'ilay vahoaka Hitako ambany maso eo a ny fiainana hoe zay maha tompon'andraikitra zay. Ny resaka teknika, resaka asa ny ahy any amin'ny birao any zany. Aty afaka manao politika aty. Ary za miantso ny tompon'andraikitra hoe mahaiza. Io manko zany maha samy hafa ny tanora hoe anatina andraikitra tantanina. Za manana double casquette a. Casquette-ko iray voalohany dia maha teknisianina anahy tamin'ny alalan'ny fianarana nataoko. Casquette-ko faharoa, za manana devoir mi-soutenir ny filoha amina amina resaka politika satria raha tsy natao ny fanazavana ohatr'izao dia filoha amintsika Filoha amintsika hoe inona no tena zava-misy. Fa efa zavatra niresahako rehetra rehetra eo mitarika ny saintsika hoe mila mailo amin'ny mode opératoire-n'ny Andry Rajoelina rehefa mipetraka eo amin'ny toeran'ny mpanohitra izy. Rehefa mipetraka eo amin'ny toeran'ny mpanohatra izy. Mivoaka eo izy amin'ny fitondrana, misy ain'olona afoy. Miditra anatina fitondrana izy, alohan'ny hiditra anatina fitondrana izy, misy ain'olona afoy. Mivoaka amin'ny fitondrana izy, tsy maintsy misy ain'olona afoy. Dia hozy izy ianao hoe tia ny tanindrazanao, raha tia ny tanindrazanao izy, tsy naka an'iny huit centimètres iny. Fa dia nataoko ity mba tsy hanananareo ahiahy. Natao ity mba hampitandremana an'ireo mpanao ratsy. Ary zahay miantso, tena miantso e. Tsika vahoaka. Any amin'ny fokontany eny, amin'ny fiara ala-jaza ala-jaza zany tonga dia ampifandra ny fokontany na ny mpitandro ny filaminana izay akaiky anao indrindra satria iarahantsika misalahy izy ity ka dia misaotra tompokolahy mankasitraka tompokovavy manaraka indray.